Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy ririndrahona na front ao atsimon'i Madagasikara ao. Tazantsika amin'izao fa nahazo vahana ny orana tany amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Raha ao amin'ny rahampitso dia somary mikisaka kely any amin'ny Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro izay rotsak'orana izay. Ny zoma kosa indray dia hanomboka hahazo vahana miandalana ny varatra azy. Vokatr'izay indrindra dia hiverina ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro. Raha mahakasika ny maripana indray dia hisy fidinany ny maripana ambony indrindra amin'ny morontsiraka atsinanana amin'ny zoma ho avy izao. Hiakatra miandalana kosa ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Ny faritra hafa moa dia tsy misy fiovana misongadina fa hafana sy hanevokevoka hatrany. Vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia azo orana malefaka ny any amin'iny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, mihitatra hatrany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava, Alaotra Mangoro, Vatovavy, Fitovinany ary ny ilany atsinanan'ny Tany ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha ny tolakandro kosa indray dia saiky mbola ahitana orana hatrany aloha any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny ilany atsinanan'ny atitany, mihazo ny faritra Fitovinany, Vatovavy ary Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny any amin'ny faritr'i Sofia sy Diana. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 33 degre ho an'ny atitany, 15 hatramin'ny 29 degre ao amorontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa hafana tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny any amin'iny faritra Betsiboka, Melaky, Menabe, manodidina an'i Beroroha ary any Antsohihy iny. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny zoma kosa indray araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hanomboka hahazo vahana miandalana indray ny varatraza, vokatr'izay indrindra dia hiverina ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy miainga avy any Sava hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny any Melaky, Bongolava, Menabe, torak'izay ihany koa ho an'ny afovoantany sy ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Mety arahana orana tandrifin-drahona aza moa izay indraindray any Sambirano. Ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 9 hatramin'ny 29 degre ho an'ny atitany, 15 hatramin'ny 28 degre ao amorontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 19 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana iny moa dia manodidina eo amin'ny 35 na 36 degre hatrany ny maripana ambony indrindra. Ny vinantoetry ny andro ny sabotsy namaranantsika azy sahady dia saika mbola hitoetra hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona amin'ny tolakandro ny any amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 28 degre ho an'ny afovoantany, 16 hatramin'ny 28 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 36 na 37 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, Melaky ary Menabe. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.